fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Vavaka ary isika amin'izao amara-parina ny herinandro izao dia misaotra anao mandrakariva izay Tompo satria tsaroanay foana ary isaoranay ny fitantananao, ny fivimbianao, ny fanampianao ary indrindra ny fombanao anay. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny andiny misaotra masina hozaraina amintsika anio ry havana dia mampiseho fa samy hafa mihitsy Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina sy isika-olombelona. Andingy ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ny Timoty 2:2, andininy faranky ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo hoe mahatoky izao teny izao fa raha miara-maty aminy isika dia hiara-belona aminy koa. Raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy. Raha mandahy isika, izy kosa handahantsika. Fa na dia tsy mahatoky azy aza isika dia mbola mahatoky ihany izy fa tsy mahazo mandahy ny tenany. Amen. Indrindra ry havana fa ilay andininy fahatelo ambin'ny folo hoe fa na dia tsy mahatoky azy isika dia mbola mahatoky ihany izy fa tsy mahazo mandahy ny tenany. Eto dia ilay maha-izy azy ny Tompo mihitsy ry havana na no misongadina dia tsy inona akory fa izy tsy miovaova. Ary mazava ny soratra masina miteny fa Jesosy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Na dia eo aza ry havana ny fiovaovantsika olombelona. Ny hoe fa tsy mahazo mandahy ny tenany dia midika fa ny Tompo dia tsy afaka manao zavatra mifanohitra amin'ny fahamasinany sy ny fahamarinany mihitsy. Tsy miankina amin'ny fiovaovantsika olombelona ny maha-mahatoky an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy zanany ry havana. Tsy mba toetra an'Andriamanitra, tsy toetran'i Jesosy ary ny fanahy masina, tsy izy ireo mihitsy ry havana no miovaova fa isika olombelona no miovaova, indrindra manoloana ny toe-javatra anankiray. Misy mety tombotsoa arovanao dia miova isika. Mety misy zavatra tsy tiana hiatra amin'ny tenana dia mafy aza nefa tsy maintsy sedraina ho fijona vavolombelona dia miova ny olona. Izany tsika ry havana indraindray ary matetika tsy mahatoky. Ka na dia tahaka izany aza tsika dia Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina tsy miova mihitsy. Ary izany no soratsika ny Tompo fa dia hijoroany vavolombelona amin'ny fiainany eto ary. Koa faly isika manana Tompo tsy miovaova ry havana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny vavaka ary isika. Indray ny fahalianay Tompo. Indraindray dia miova ary tsy mahatoky eo anatrehanao mivadibadika noho ny mety tombotsoa arovana, no mety mbola fahalemena ihany koa, na mety henatra ka tsy nahafahana nijoro vavolombelona. Mamondrafo aminay amin'ireny. Mamondrafo Tompo. Fanahinanao masina hampahery anay, hijoroanay ka hanoneranay Tompo izay tsy vita rehetra amin'izao sisa izao. Amin'ny anaranao naovanay an'izany vavaka izany. Amen.